Manolotra ny arahaba tompoko. Azo vahana indray ny varatra aza tanatin'ny 3 andro manaraka, mazava ho azy fa hangatsiaka ny andro amin'ny ankapobeny. Ny orana malefaka somary miatoato ihany koa dia ho hita taratra eny hatrany amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo miainga avy any amorontsirak'i Sava hatrany atsimo atsinanana. Andrahona na anjombona, mety arahana erikerika manify eny antsefatsefany eny na orana malefaka mihitsy aza moa indraindray. Ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany mihazo an'Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa indrindra ho an'ny ilany andrefana moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa hingaby masoandro. Na izany na tsy izany aza, noho ny fikorontanana avy any ambony tsy taka-maso dia hiverina andrahona tsikelikely amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina. Mety hisy ihany ny herijika hisiana orana tandrifin-drahona indraindray any amin'ny faritr'i Bongolava, Melaky ary Menabe. Ny vinan'ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso ary raha jerena amin'ny antsipiriany dia hahazo orana malefaka ny any amin'ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, Atsinanana, Vatovavy ary Fitovinany. Mety ho betsaka kokoa izay rotsak'orana izay any amin'ny manodidina ny faritra Atsinanana. Vinavinaina hanodidina na hihoatra ny 20 milimetatra moa izay tahan'ny rotsak'orana izay ao anatin'ny 24 ora monja. Raha ny toetry ny andro any ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia moa dia ho maloka amin'ny ankapobeny, mety arahana erikerika manify na orana malefaka mihitsy aza indraindray. Ny ilany andrefana moa dia ho maina mihitsy ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro. Raha ny tolakandro indray dia hitohy hatrany ny orana miatoato any amin'ny morontsiraka atsinanana miainga avy any amin'ny morontsirak'i Sava hatrany Fitovinany. Andrahona na anjombona arahana erikerika manify na orana malefaka indraindray ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa dia andrahona mitsitokotoko na ho maina ny andro amin'ny ankapobeny araka ny efa natsidika teny am-piandohana noho ny fikorontanana avy any ambony tsy taka-maso na perturbation en altitude dia vinavinaina hiverina andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona indraindray ny any amin'iny faritr'i Bongolava, Melaky ary Menabe iny. Ny vinan'ny maripana indray dia manodidina eo amin'ny 6 hatramin'ny 19 degre ho an'ny afovoan-tany. Amin'ny ankapobeny izany dia hangatsiaka aloha raha ho amin'ny rahampitso an'ny afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana. Any amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara iny izao dia eo anelanelan'ny 15 hatramin'ny 28 degre ny maripana, raha toa ka 16 hatramin'ny 32 degre kosa ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 33 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara. Ny vinantetry ny andro ho amin'ny alarobia ary dia hitohy hatrany aloha ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Andrahona na anjombona ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy Alaotra Mangoro, mety arahana erikerika manify moa izay, indrindra ny vao maraina sy ny takariva. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa hiverina andrahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina any amin'iny ilany afovoany andrefan'i Madagasikara iny. Raha ny maripana indray tsy dia misy fiovana misongadina fa mbola hangatsiaka hatrany aloha ny alarobia, manodidina amin'ny 5 hatramin'ny 20 degre izao ho an'ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 27 degre morontsiraka atsinanana ary 16 hatramin'ny 32 degre ho an'ny ilany andrefana. Hanainga 33 degre ny maripana any amin'iny faritr'i Boeny sy ny faritr'i Sofia iny, ankoatry ny Bealanana moa izay efa mazava ho azy fa manana toe-tany somary mangatsiaka izay dia somary mangatsiaka any amin'iny manodidina ny Bealanana iny. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alakamisy ary namaranantsika azy sahady dia azo orana hatrany ny any amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa, Analanjirofo, torak'izay ihany koa ny any amin'ny faritr'i Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Andrahona na andrahona mitsitokotoko ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny faritra Alaotra Mangoro ary ny faritra atsinanana sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa moa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa ingaby masoandro na dia somary ho sembanan-drahona kely aza indraindray ny any amin'iny morontsiraky ny faritr'i Melaky iny. Ny vinan'ny maripana indray dia eo amin'ny 5 hatramin'ny 20 degre ho an'ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 27 degre morontsiraka atsinanana ary 17 hatramin'ny 31 degre ho an'ny ilany andrefana. Tafakatra 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Boeny. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Mamehy fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.